Fifaliana hatrany no iarahana amintsika ao an-tokantranonao amin'izao fotoana izao sy izay manaraka izao fandaharana izao. Manonona ny fiadanan'ny Tompo ho aminao sy ny ankohonanao. Andeha tsika hiaraka hiombom-bavaka manokana amin'ity anio ity, dia vavaka manokana izay angatahan'i Milson sy Boba Frisquet. Hiaraka hivavaka isika tompoko. Andriamanitra Tomponay ô, Andriamanitra tsara indrindra Ianao, Andriamanitra fitiavana Ianao, ary tsy misy Andriamanitra toa Anao, satria Ianao ilay Mpahary izao rehetra izao, ary nahary anay tsirairay avy. Andriamanitra ô, mamindrà fo, mamelà ny helokay. Ankehitriny dia mitondra am-bavaka manokana ho an'ny mpanomponao, dia ny namanay Milson izany. Mangataka vavaka manokana izy Tompo amin'ity anio ity, mba homenao fahendrena. Tompo malala ô, omeo azy ny fahendrena araka ny sahaza azy, tahaka ny nanomezanao fahendrena an'i Solomona fahizay. Ankehitriny ihany koa dia mitondra am-bavaka manokana ho an'i Bouba Brisket. Andriamanitra ô, Ianao ihany koa anie hanome ny tsara indrindra ho an'izany mpanomponao izany. Mangataka vavaka izy ho an'ny zanany roa izay hanala CEP sy BEPC amin'ity taona ity. Tompo malala ô, enga anie izany zanany izany mba hanaraka azy ny teny fikasanao ka ho lohany fa tsy ho rambony. Ary mangataka vavaka ihany koa ny namana Boba Brisket mba hanana asa sahaza ho azy. Tompo malala ô, tanteraho aminy ny sitraponao, k'omeo azy ny asa izay ahafahany manompo Anao, ahafahany manakaiky Anao ary ahafahany mikarakara ny ankohonany. Dia ny fanirianay dia ny sitraponao ho tanteraka eo amin'ny fiainan'ny tsirairay avy. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy no hanononana sy angatahana ny vavaka. Amen.